Ry Andriamanitra Ray any amin'ny Avo Indrindra, mbola misaotra Anao izay nahatratra izao fotoana izao. Misaotra ihany koa satria mbola nampiraisinao eto izahay. Misaotra Anao ihany koa satria mbola tonga amin'izao fotoana izao izahay. Mangataka ny fanatrehanao, mangataka ny fanatrehanao eto Jesosy. Hanatrika feno eto ny Fanahinao Masina amin'izay rehetra hozaraina, amin'izay rehetra hotenenina. Ho fampahalalana anay, ho fampitandremana anay, hiomana anay Jesosy ô, amin'ny alohan'ny hiavianao. Misaotra Jesosy ô, deraiko ny anaranao. Aleloia, amen. Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy aho. Miarahaba anao aho. Satria nahatratra an'izao fotoana anio izao indray. Mirary anao hatrany ihany koa nefa hiatrika ny taona vaovao 2022 mba tsy hiala amin'i Jesosy Kristy Tompo anao a, satria izao androntsika izao dia andro mahory, izao androntsika izao dia andro farany. Tena Andriamanitra dia milaza hoe araraoty ny andro andro azo anaovan-tsoa satria miharatsy izao andro iainantsika izao, miharatsy izao andro iainantsika izao. Haleloia. Ka andao tsika hanantona an'i Jesosy, andao tsika hibebaka, andao tsika hiala amin'ny fiainan-dratsika rehetra. Marina fa taona vaovao hodiavintsika, fa mila vaovao koa ny fiainantsika rehetra, ny ara-panahintsika. Ianao izay mbola tsy nandray an'i Jesosy, dia fotoana izao andraisanao an'i Jesosy, anoloranao tena ho an'i Jesosy, satria akaiky, akaiky ny fiaviany. Ary maro ny zavatra hitranga, maro ny zavatra hiseho, tsy fampitahorana akory, fa mba hiomanan'ny tsirairay avy hiatrika izany fiavian'ilay mpanjaka ny mpanjaka izany. Raha ao amin'ny Matio toko faha-24 izy dia milaza ny zavatra maro izay hitranga, ny firenena hamely firenena, ny fanjakana hamely fanjakana, hisy ny aretina, hisy ny mosary. Haleloia. Izany rehetra izany dia tanteraka, ho tanteraka avokoa rehefa tanteraka satria Andriamanitra dia tsy olombelona ka handainga. Andriamanitra marina amin'ny teny izy ary manatanteraka ny teniny. Marina amin'ny teniny izy. Haleloia. Misy tenin'Andriamanitra vakiko alohan'izay ilazako an'ilay nofy izay nambarany momba ny mosary izay ho avy. Genesisy toko faha-41 andininy faha-28 ka hatramin'ny faha-32 amin'ny anaran'i Jesosy. Izany dia ilay efa nolazaiko tamin'i Farao teo hoe, Izay efa ataon'Andriamanitra no hasehony amin'i Farao. Indro hisy fito taona zina indrindra eran'ny tany Egypta rehetra. Ary manaraka izany kosa dia hisy fito taona mosarena ka ho adino ny fahavokarana be rehetra teo amin'ny tany Egypta. Ary ho ritry ny mosary ny tany. Ary ny fahavokarana eo amin'ny tany tsy ho fantatra noho izany mosary manaraka azy izany. Fa ho mafy indrindra izany. Ary naverina indroa ny nofin'i Farao satria efa voatendrin'Andriamanitra izany zavatra izany ka ho tanteran'Andriamanitra faingana. Amen. Aleloia. Hitantsika eto fa tamin'ny andron'i Josefa izay nisy mosary, nisy ny fahavokarana, dia avy eo nisy ny mosary. Ary alohan'ny hitrangan'izany mosary izany dia nampahafantatra, naneho Andriamanitra tamin'i Farao, nasehony tamin'i Farao tamin'ny alalan'ny nofy izany mosary ho avy izany. Andriamanitra rehefa manao zavatra tsy manao tampoka izany. Fa tsy maintsy mampahalala ny zanany izy, tsy maintsy mampahalala ny tsirairay izy fa hisy ny mosary. Amen. Nambarany an'i Farao tamin'ny nofy. Ary Josefa moa fantatsika fa manana ny fanomezam-pahasoavana mahalala ny nofy dia nandika an'izany nofin'i Farao izany. Fa nandritra ny fito taona ny mosary tany Egypta, manerana Egypta. Haleloia. Ary indroa no nitrangan'izany nofy izany tamin'i Farao. Indroa no nitranga ny nofy satria ho tanterahan'Andriamanitra haingana hoy izy ny tenin'Andriamanitra. Haingana ny fahatanterahany azy. Aleloia. Ry hava-malala. Fotoana anatonantsika an'i Jesosy izao, fotoana hibebahantsika izao. Tsy mbola variana antsika amin'izao fiainana izao. Tsy mbola variana antsika amin'ny fitadiavana ny vola. Tsara izany raha ananantsika. Fa tsy ianteherantsika, tsy anankinantsika ny fiainantsika. Haleloia. Ka hiantehitra amin'ny asa, hiantehitra amin'ny vola, hiantehitra amin'ny vady, amin'ny harena. Fa tsika nanorina ny finoantsika, ny fontsika amin'i Jesosy. Jesosy no iorenantsika. Ka na tonga ary ny tafio-drivotra, tonga ny ady, tonga ny mosary, tonga ny fahafatesana, tonga ny tsy fisiana, tonga ny aretina, dia izao tsika nanorina ny finoantsika teo ambony vatolampy dia tsy ho voahozongozona izany na dia misy tafio-drivotra ary. Tsy mirodana izany na dia misy tafio-drivotra, tsy mirodana izao sainao satria nanorina ny finoantsika tambony vatolampy dia Jesosy Kristy Tompo. Amen. Haleloia. Dia mbola hamafisina izany tenin'Andriamanitra izany ao amin'ny Ezekiela toko faha-14 andininy faha-12 ka hatramin'ny faha-14 hoe. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tonga tamiko indray ny tenin'i Jehovah nanao hoe, Ry zanak'olona, raha misy tany manota amiko ka manao izay mahadiso, ary ahinjitro aminy ny tanako ka tapahiko ny mofo tohanainy sady handefasako mosary, ary haringako avokoa ny olona sy ny biby, na dia ao aza ireto telo lahy ireto, dia Noa sy Daniela ary Joba, dia ny tenany ihany no voavonjiny noho ny fahamarinany, hoy Jehovah Tompo. Amen. Ry hava-malala, noho ny fahotan'olombelona diso tafahoana loatra, tafahoatra loatra, dia maninjitra ny tanany Andriamanitra mikapoka, mandefa ny fahatezerany, ny famaizana. Aleloia. Kanefa ao anatin'izany, raha mibebaka antsika manantona Azy, Raha mifona antsika manantona azy dia miavaka tahaka an'ireto lehilahy telo anankitelo ireto. Lehilahy telo ireto dia Noa, Daniela, Joba. Fa tao anatin'ny fahoriana Joba. Nandao azy ny zanany, ny vadiny. Nandao azy ny fananany, niala aminy. Ny vatany feno bay, feno aretina, fa zao tsy niala tamin'Andriamanitra izy fa satria fantany fa Andriamanitra irery ihany no hahavoavonjy azy. Fa voavonjy izy tao anatin'izany. Tahaka an'izany koa Daniela, tsy niala tamin'Andriamanitra, tsy niala tamin'ny vavaka. Na nampidirina tany an-davaka ny liona, ny tanan'Andriamanitra no niaro azy. Haleloia. Miavaka ianao izay manompo azy, miavaka ianao izay manara-dia azy. Aleloia. Tahaka izany koa ny Noa izay tonga ny safodrano dia navan'Andriamanitra izy valo mianaka satria nanompo an'Andriamanitra, satria tia an'Andriamanitra, tsy niala tamin'Andriamanitra. Haleloia. Ka ny tana maheriny no hiaro azy. Izaho sy ianao koa, raha manompo azy amin'ny fo tokoa, tsy manao kitoatoa, tsy manompo azy, manompo andriamani-kafa no sady manompo azy, fa izy irery ihany no arahantsika, dia izao, miaro antsika izy, tahaka ny arovan'i Elia tany an'efitra, nandefa ny goaika izy nanome sakafo azy, tahaka ny zanak'Israely tany an'efitra, nandatsaka ny mana izy avy any an-danitra, haleloia, izaho sy ianao koa, na ho avy izany mosary izany, ho avy izany tsy fisiana izany, nambarany Andriamanitra ny Farao izany. Nambarany ny olona izany ho fampitandremana fa nomeny fahendrena Josefa ary nanangona ka tonga ny mosary dia nisy ihany ny vary ny sakafo izay nahangony tao an-tsoratra. Haleloia. Ho ahy sy anao koa raha tonga izany mosary izany dia ny fiorenantsika mafy ao amin'i Jesosy ary ny fahalalantsika ny fahendrena omena antsika ahafantarantsika manangona izay tratran'ny herintsika fa izay tsy fantatsika moa dia Jesosy no manome no ny banga izay tsy vitantsika. Aleloia. Ka ambarako antsika eto ny nofy izay nolazain'ny Fanahy Masina, ambaran'ny Fanahy Masina. Ary indroa izany nofy izany. Voalohany indrindra dia zaza ana hitako zaza anankiray tomany dia taolana miseho, taolana dia mitomany io zaza io. Dia ny teny azoko moa anatin'izay dia mosary, mosary ny tany. Io tsy fidina na mainty hoditra na fotsy hoditra na manan-karena. Tsika anefa mahita an'izany amin'izao fotoana izao ny krizy, ny krizy ekonomika, ny fidanga- midangana ny vidim-piainana. Ho avy ny mosary rahavavy malala, ry ranadahy malala ao amin'ny Tompo. Miorena mafy ao amin'i Jesosy. Aleloia. Jesosy no vatolampy iorenantsika. Jesosy no mana andamahana antsika avy any an-danitra. Amahana surnaturel antsika. Aleloia. Ny nofo faharoa, ay le nofo le teo zany le hitako le zaza anankiray hitako tomany sady ny vatany tena hoe mahia. Taolana miseho dia misy hitako hoe olona mamoha poketra. Izany hoe takian'Andriamanitra koa tsika hifanampy, hifanome, hifanolo-tanana, tsy hifampijery. Hoe ty fianakaviany manana ohatr'izao ty tany andafy misy an'ity ka manana ihany izy. Fa nataon'Andriamanitra hifanampitsika tsy hifampijery na ny fahavalontsika ary mila ampiantsika. Amen. Ka aoka antsika hifanolo-tanana ao anatin'izany. Hifamonjy antsika, indrindra antsika kristiana. Tsika no fahazavana. Hanampy ny sahirana, hanome izay tsy manana amin'ny manodidina antsika. Haleloia. Mangirifiry ny tany amin'izao fotoana izao, mitomany. Efa anatin'izany ny firenena rehetra ary mbola ho pire an'izany ary. Haleloia. Ny nofy manaraka dia nisy fizarana sakafo. Izany hoe milahatra ny olona, tsisy sakafo izany dia izany hoe ilaharana ilay sakafo. Dia nandeha za nandeha haka an'ilay sakafo dia voafetrana ilay sakafo azo. Anankiefatra ihany ny anao izy izy dia efatra ny azoko. Dia za mandray an'ilay sakafo iny dia misy olona avy any, lehilahy anankiray sahala ny costaud izy, fotsy hoditra nanato anà. Zaho izy tsy manana tokona, za tsy manana hohanina mba omeo sakafo. Aiza hoa ny misy anao? Dia nambarany anà ny misy azy. Dia andraso hoa za handeha any an-trano dia miverina. Dia nandeha za rehefa nandeha any an-trano dia taitra ao anatin'ny nofy aho. Ry rahavavy malala, ry hava-malala ao amin'ny Tompo. Izany manambara fa tsy mifidy na fotsy na mainty, tsy mifidy na manankarena, tsy mifidy na be manana asa orinasa be ianao ka tsy ho tratran'izany fa ho avy ny mosary. Ho avy ny mosary. Nasehon'ny Fanahy Masina Jesosy ahy izany nofy izany nampahalalana fa na dia fotsy hoditra io olona io, ho tratran'izany mosary izany, ho tratran'izany krizy izany. Andao tsika hibebaka, andao tsika hanantona an'i Jesosy fa izay rehetra voalazany ao amin'ny Baiboly dia ho tanteraka. Nisy izany mosary izany tamin'ny andron'i Josefa, nisy tamin'ny andron'i Davida. Nisy ary hisy koa amin'izao andro iainantsika izao, izay mbola tsy hitantsika hatramin'izay niainantsika. Koa mampahery antsika tsirairay avy hiorina ao amin'i Jesosy, mampahery antsika rehetra tsy hiala amin'i Jesosy fa andro mahory izao andro iainantsika izao. Haleloia. Dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany, ho azy hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Misaotra Tompo ô, misaotra amin'ny hafatra tianao ambara, misaotra Jesosy, misaotra Fanahy Masina ô fa nampitainao ny hafatra iomananay tsirairay avy hiorina mafy ao aminao. Deraiko ny anaranao. Aleloia. Amen.